chef de canton et pour faire notre talo à Lyon, en Angleterre, dans une ivchano fianara, à des outkanana, en Mangarivotra Masobe, en dit à la tsaine ou à Bijou, et comme ici en tout, ni sécoulé, ni au Israël, en y vimar la motion. Et ce qui a fait la association Kids. Izy moa zany dia vokatry ny fiaraha-miasa amina hoe structure vitsivitsy zany. Ny tena amin'izao moa zany dia baolina anelatanany ny anarako a ary docteur en pharmacie ny tenako ary miasa any Angleterre amin'ny tanàna antsoina hoe Horsell. Zany hoe miainga amina fitsambanana izay natsofo teto Madagasikara izy io ary ny anarany dia hoe Nketsa. Io zany a dia misy fitiavana ho aminy zany a dia taranaky monsieur Raketsa Alfred izay olona niaina teto Fianarantsoa zany hoe izy moa zany efa lasa korazana fa ny zanany a dia mparitaka na eto Madagasikara zany na hitaranymasina dia io taranany io zany a ny zanany sy ny zafiafiny a izay fiaviany zany avy ao Masobe. Io Mangarivotra io zany le tanàna kely misy an'isekolo io dia eo akaiky ny toerana ny avian'ny monsieur Raketsa Alfred tompoka Raketsa Alfred dia io association io zany a tsy vitany hoe le fianakaviana sy le taranany any fa mbola misy keo le olona ao an-tanàna dia misy keo olona ivelany fianakaviana miditra amin'ny any keo a dia ny tanjona moa zany dia hoe fanampiana ny ankizy amin'ny lafiny fampianarana indrindra amin'ny ambaratonga voalohany dia ny zavatra natao zany rehefa vita zay toka matsinainy dia fanamboarana trano sekoly anankiray tsy le Mangarivotra ihany akory no ampin'ny association fa mbola misy ko sekoly anankiray amin'ny volomarina lamosiny kotran'izay zany a misy ko structure amin'ny hoditra manaty an'ny asa zany a indrindra indrindra le sekoly any Angleterre amin'ny toerana ipetrahako zay antsoina hoe Horsell junior school io koa de sekoly ambaratonga voalohany de ohatrany hoe jumela zany ny filaza azy zany hoe sekoly tia tantaratsika miara-miasa ny sekoly any Angleterre za zany moa zany any miasa amin'izay fotoan'izao ya izay le tantara kely izy fa ny natongavana amin'izay zavatra zay inona ny natao satria betsaka ny malagasy olona tsy nanao ohatran'izao fa inona ny nampatonga ny dao zay no atao nanaona ny natongavana amin'izay etapy misy atsika ho ay tantara lavabe izy io fa zany hoe tsy sorom-piana mialatsiny aloha ohatra ny hoe tantaram-pianakaviana le izy fa io raina io zany a talohany nahafatesany zany hoe rehefa tsotronono izy satria moa zany izy a chef de canton izy taloha dia nametrakafatra izy hoe tamiko zany a ohatrany hoe tsy ambarateo mpianaka izy eo hoe ty sekoly ty ozy a tsy hoanao ty ary tsy manosokinao na manosandonao fa amin'ny ankizy a zay mbola hipetraka eto ka rehefa tonga ny andro tonga ny volana tonga ny taona dia mba jerijery eo le tanàna tsika mba mitondra ny prikinao anao dia tanzay zany ny fiaviany miara-bola ohatra satria io misakana ona ny hoe inona ny kanala natongavana anatiny eo ty ecole nany Angleterre ty ihany zany nanampy samy hoe misy ohatra taloha amin'ny asako tao Angleterre aloha dia fatao Frantsa mipetraka dimy amby roapolo taona tao amin'ny zany dia efa miasa tao amin'ny pharmacien sans frontière amin'ny fanampiana le tanàna andalam-barotra tonga tany Angleterre aza mbola mitiza fiano dia tany any mitady lalana dia tsotra indrindra moa zany dia toerana misy anao no ohatrany hoe tadiavanao ohatrany hoe mba fampahazahoana hoe inona ny zavatra tsotra dia io sekolo zany natomboko le Horsell junior school ao amin'le toerana ipetrahako teo koa le olona fantako zany a mbola nataoko koa zay mba ahafantarany amin'le zava-misy aty amintsika tsy vitany hoe le sekoly any sy ray amandeha mpianatra ao Angleterre fa mbola natsoko koa ohatra ny olona malaza ao amin'le tanàna raha ohatra zany meko ohatra ianao dia ohatra hoe misy
fianakaviana mipetraka vrenona dia mpihira zany le manazy aminy dia reny reo dia anisany a manampy antsika amin'io etsandry kokon'olona no nanatanterahana iasa teo ny fanomezantanana sy ny fitaovana nampiasaina tamin'ny ity fanamboarana sekoly ity marina fa mpianatra dimanjato mahery no ahazo tombony amin'izao asa ataon'ny association ketsa izao eo amin'ny vaovaon'ny fialamboly amaranantsika ny vaovao faran'ny herinandro ihany ko dia rampitso sabotsy no alalanyvoalohanylavabe ny le izyfale mandany teny hoe monteko le izyo mbola misy dio foi zany o vao da hoe maindia anisan'ny manoana azy satria mipoitra atao anatiny tarika alavolo izy ary dia mitondra fanazavana amina fanentanana ireo groupe alavoly ho antsika amin'izao tantara.